Merhaba, tu sais que très rayable, tu que tu as un jazz, tu as un nifandaran, tu as un nifandaran, tu as un nifandaran, merhaba, il y a un coup, tu sais que tu as un Noël, tu as un full sur la rivine, et tu as un Noël, tu as un fombiazan, tu as un soi, tu as un rayable, un Noël, tu as un full sur la rivine, tu as un jazz, tu as un fandaran, tu as un faran, tu as un no, il y a un vovo, mais tu as un tout le fizantan. En fait, on va les compagnies pétatérana n'a pas capable de voir. Turkish Airlines, c'est ma petite année tant n'arrive si Turquie, ni table ronde, c'est n'a pas encore entendu. On a mis ça dans les paquets Pyrénées, ou en pétatérana n'a pas capable. Arni voir, viam ni office parti faisant tant ni tas c'est voir, on fait une foule, on fait la queue pétatana ni zani office parti zani. Il aurait tiré nos articles dans notre zamrin, c'est où est ni le manaïlisé si citoyen a recouvert fonds. Ny ampira indray ny kompanie pitaterana nabakabaka no sidina iraisam-pirenena eto Madagasikara. Pandeha 650 netiny Airbus A330-300 TC Jogni Turkish Airlines tamin'ny fahatongavan'ny sidina voalohany teto amin'ny seranam-piaramanidiny vato. Notarihiny filohan'ny tompony andraikitra rabarotra Karim Sarp. Manomboka izao dia ampitohy an'i Istanbul sy Antananarivo intelo isan-kerinandro ty zotra ity raha hitombo efatra izany amin'ny volana febroary amin'ny taona 1520. Ny toekarena malagasy no ho tompoin'ny fisokafany habakabaka Madagasikara amin'ny Turkia indrindra ny sehatry ny fizahantany. Ampiakatra ary anampy atsika amin'izay fatratraran'ny tanjona hoe any amin'ny 1 million de touristes any amin'ny 2020. Dia tsy mety izany any sokatra atsika amin'ny kompanie vaovao hahafahana manatratra an'izay tanjona. Iraisan'izao tontolo izao ny ady amin'ny fampihoroorona ka efa nametraka fepetra momba an'izany ny tompony andraikitra eo anivon'ny ACM sy ny mpitandro filaminana eto amintsika hanomezana tokony ny mpandeha sy mpifamezivezy eto Madagasikara. Efa vonona tanteraka amin'izay tsika eto Madagasikara tsy satria efa misy a ny firesahana miaraka amin'ireo mpitandro filaminana ny PAF izany sy ny gendarmerie ahafana indrindraindrindra manamafy ny fidirana amin'ireny seranam-piaramanidina fa na diany amin'ireny serana tsambo ireny dia efa misy ezaka zany atao eo anivon'ny ministera ko afana misoroka indrindraindrindra zay fivezivezeny mety hoe olona manana eritreritraty zany. Amin'izao fiatombohana izao dia 100 € na 9 alina sy ray hetsy roa tapitrisa ariary ny saran-dalana mampitohy an'i Istanbul sy Antananarivo. Fitaterana nabakabaka ho tokony toekarena malagasy. Fandindrana sy fanamafisana ny fandriam-pahalemana amin'ny fitaterana bakabaka hampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany, fijerena famatsiam-bola hanatsarana na hamoronana fotodrafitrasa ary famolavolana ny sorodalana ametrahana ny politikam-pirenena momba ny fitaterana bakabaka no ivo ny fifampidinihan'ireo mpisehatra amin'ny fitaterana bakabaka eto amin'ny latabatra boribory. Izao a dia tafiditra ao anatin'ny antsoina hoe processus participatif a, tafiditra ao anatin'le hoe dialogue, ijerena ny fotony a inona ny olana ny anjady a eo amin'ny sehatra ary inona ny vaaolana anatsarana sy anamorana zany a ny fitaterana anabakabaka zay anaovana an'izao atrika asa na tamin'ireo tsy maintsy misy zany fisokafana atao amin'io sehatra io mba hahafahana mampiroborobo ny sehatra ekonomika na ny sehatra ny fizahantany. Efa imbetsaka no nitaky fanadidiana avy amin'ny vondrona eropeana mikasika ny annexe B na ny tsy fahafahany zotrantsika amin'ny sidina ny abakabaka eropa ny fitondram-panjakana malagasy tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fizahantany ny fitaterana ary famantarana ny toetrandro. Mbola tsy nisy mihitsy ny evaluation na dia efa nangataka an'izany a teo anivon'ny HTM eo teo anivon'ny ministera nangataka foana zany ny Madagasikara amin'ny taona ho avy a tonga ny inspecteur fa dia miankina amin'ny disponibilité any io mbola tsy fantatra hoe février no zany a sa mars ny antenaina dia ao anatin'ny premier semestre 2016. Raha ty Afrika dia Madagasikara no manana sidina azo antoka indrindra tato anatin'ny 30 taona. Fanamariana sy antotanisana avoakan'ny OACI rafitra iraisam-pirenena misahana ny fitaterana nabakabaka. Tsy nanana accident na fiaramanidina zay mihoatra ny 5 700 tsika ro zany no considérenny OACI aeroplanina mpitatitra manao transport publika mihoatra ny 5 700 nyresahany a zay statistika ny OACI mondial. De amin'izao fotoana zao a ny atsika tao anatin'ny 30 taona tsika amin'ny fety raha ny tena marina mahery ny 30 taona efa miaka mananika 40 taona
tsy nanana accident na iray ary hitoy ny dinika ndatabatra boribory momba ny fitaterana bakabaka ary amin'ny volana janoary no haravina izay tapaka eto hampitombolanja ny fizahantany ho fanohitra ny fampandrosoana fa namby vaovao ny braonatsanga ny ortita na ny ofisy paritry ny fizahantany eto itasy no olaniny mpikambana tamin'ity volana desambra ity manana ny voajanahary hisarihana ny mpizahantany ny faritry itasy eo ny farihin'ny tasy sy ny farihy 50 hafa ny rano mafana ny rano avy ao anaty vato ny geysera ny agritourisme miainga avy amin'ny fivelomana eny ambany vohitra iainan'ny olona andavanandro efa nisy ny firotsahana antsehatra ho an'ny mpandraharaha amin'ny alalan'ny fananganana sy fanangonana fotodrafitrasa mampitaovana ilaina amin'ny fandraisana mpizahantany hôtely chambre d'hôte auberge restaurant karazany efa hitany an-toerana ireo tombanana ho maherin'ny 50 ny efitrano azo andraisana mpizahantany ankehitriny manana ny trano fandraisam-bahiny trano fisakafoanana zay tsy mena mitao amin'ireo trano fandraisam-bahiny sy fisakafoanana lehibe a anyteraka fa satria de efa manaraka ny norme manaraka ny fenitra iraisam-pirenena fomba nananganana sy mitondrana azy ireny amin'ny fotoavaona misy misy ny zahatra ilain'ny olona rehetra toeram-pizahantany akaiky ny reny vohitra itasy ampoizina ny hivelarany bebe kokoa raha vita ny lalalo mampifandray azy amin'ny faritry vakinakaratra hatreto ny roa ampahatelo ny mpizahantany dia teratany malagasy ny ray ampahateliny kosa vahiny avy any ivelany frantsay aleman suisse holandais aziatika arena voajanahary nomen'andriamanitra ny tasy ny fananana ny laky tasy io zay misy ny produit rehetra ao anatiny ny amalina trondro ny tasy zay tsy misy afatsao moa zany misy an'io tena zava-dehibe ary exploiteny ny mpandraraha ara-tsakafo ilindra rehetra ankabeazana ty tasy zay fanodinana an'ireo akora ireo amin'ny endriny maro samihafa sy hitiavan'ny olona azy a ary tena anisan'ny tena mampiavaka ny destination tasy ho ambonin'ireo rehetraireo fa mbola volana tanora indrindra fa ny tanora zanaky tasy iantsehatra ny fandraharahan'ny fizahantany efa misy ny sehatra iaraha-miasa hanomezam-panofanana azy ireo nahita fiaramanidina isika teo tao anatin'ny zamirindra antsika fiaramanidina misy elatra izy iny fa andriamatora velojaona raha zafy manantena edoara kosa dia nahita hoe aza atao tsara hoy ny mampanidina fiaramanidina tsy misy elatra amin'ny alalan'ny portansa hoy ny anazavany an'izy izay mahavariany izany a asaina ianao anaraka ny zahatsara antsika androany raha te hafantatra bebe kokoa mahakasika izay fa nadiadiana mbola hoentiny namana tsitoaina raha koto ary vonjy ihany elatra fitaovana iray ahafahana manidina nalaintahaka tamin'ny zava-boary toy ny vorona ny namboarintsika olombelona fiaramanidina ka nasiana elatra ny mpikaroka siantifika faritany amin'ny antsoina hoe hery mampitsingevana na portance no manainga ny zava-drehetra ny hery mampitsingevana dia manohitra ny vesatra pesanteur hery fisotoana ny tany ny elatra toy izay hita amin'ny fiaramanidina dia natao hamoronana ny portance na io hery mampitsingevana io saryn'le elatra zany raha ny tapahana izy de tsy le profil ty sarotra ty de rehefa mandeha le avion iny zany izy manidina mandeha na ataontsika eo amin'ny piste anao décollage de vakiny ty sisiny ty le rivotra zarainroa misy apahany ray zany midina ty ambany ambanin'ny elatra le hovoaka ty misy apahany ray indray miakatra manaraka an'le lamosin'le elatra ty rehefa mandalo eto le rivotra zany ho vakin'le elatra le atao hoe bord d'attaque ty de micrée an'le atao hoe portance zany hoe le portance io rehefa mandalo io le rivotra de accéléré le rivotra miamandeha mafy a de zay fandehanan'ny mafy zay no miteraka dépression moa zany ny filaza azy lasa voatroka zany le elatra voatroka miakatra de miteraka nyty atao hoe portance ty mitrokan'le elatra de ohatr'izay koa ny atombany atokoa voadona koa le atao hoe tradosy de io koa zany rehefa kapohan'le rivotra koa de manampy an'le portance ty ambony atya fa raha ny tena izy zany amin'ny scientifiquement efa prouvely izy efa voamarina fa ny roa patelo le portance io a no ateraky ty lamosiny ty de ny ray ampatelony ihany no ateraky ty intradosy le rivotra midona tombanyle elatra ty zany
de io valeurany important sur efa niotra ny lanja ny avion izay amin'ny mafanga avion dia fiaramanidina miakatra izany. Ny fikaroana nataondra velojona razafimanantena Edouard dia nahafantarana fa tsy amin'ny alalan'ny elatra ihany no hahafahana mamorona portance, ahoana ary no hahafahany vainganjavatra tsy misy elatra hanidina? Ny matiera anankiray zany a dia tsy hitantsika izy io fa misy lavadavaka ndolo misy vita ty zany raha jerentsika maso dia ohatra ny hoe zavatra tsisy lavaka fa rehefa tena libiazina azy amina microscope raha ngeza be dia ahitantsika lavadavaka kely be da be aminy. De zao zany mety anazavana ny importance io rehefa mandeha zany ataontsika hoe silaka elatra ray izy ty de misy lavadavaka kely fa tsy hita maso izy any. Rehefa mandeha zany le fiaramanidina de le rivotra domina iny zany a mandalo eo amboniny ty le atao hoe tapony lela zany na le stradôs de rehefa mandalo eo iny rivotra iny a miteraka dépression zany izy ao anatin'le vide na le karazana lavadavaka kely reto fa tsy atia tapon'le elatra akory tsy atia amboniny aty fa ao anatin'le elatra misy ao anatin'le vida de avy eo zany no miteraka le dépression. Fa toy ny ahoana kosa ny fiaramanidina raha toa ka ny vatany no amoronina portance na hery mampitsingevana? Ohatrohatran'izao zany zavatra eritreretiko afahana mampanidina mora foana ny fiaramanidina. Voalohany indrindra zany raha le jerentsika zao le lamosiny ty natao zany izy a anaraka an'izao forme ondulé zao am'izay le vatany fa tsy cylindre tsony. Fiteny azy moa zany amin'ny teny vahiny atao hoe monté en série ndray zany le elatra. Azo atao tsara zany mitonga de le rivotra miditra voalohany eto domin'le lohan'le fiaramanidina manaraka an'le courbure de rehefa avy eo ndray raisin'le elatra faharoa ndray de raisin'le elatra fahatelo de ohatran'izay miandana de ohatra koa na le elatra ty zany a tsy de natao kely loatra fa natao le bebe kokoa zany ty moa zany atao en plan tirodel le petany amin'le fiaramanidina natao le bebe kokoa de afahana koa manaohatra efa le envergure na le ti alavany makaty ty zany nafoeziny fa tsy de natao lavabe tsony fa satria efa azo atao hoe osolony ty lamosiny ty fiaramanidina ty any le alavany tokony ho lasa lavabe hatraty. Raha velojaona raha zafy manantena Edouard Picard inventeur mécanique efa nahatsangana motera na fiarakodia nambarany fa maro ny tombony azo raha tanteraka ka hirosoana ny famoronana miainga amin'ity voka pikeroana ity. Lohany indrindra aloha tsy lehibe tsony ny atao hoe sakan'ny fiaramanidina le hoe envergure zay ataontsika hoe manery aéroport be izy ireny rehefa mipetraka io satria aza raha azonareo aneritreritra fa ny fiaramanidina anankiray renyle gros porteur mo filaza azy misy matratratra amin'ny 70 metre ny atao hoe largeur iny na envergure iny na mihoatran'izany ary le fiara efa karazany ohatrany hoe 340 de manery aéroport be ireny ty zany izy o azo akelezina de faharoa koa ilana amin'izay le forme ohatra ny ataontsika hoe tubulaire zany le vatan'le fiara velabelatra kokoa zany le fiara manidy de afa mitondra entana na mpandeha maromaro kokoa zany natao hoe chargement azo oentiny zanyle fiara manidina de mazaro azy moa satria le valeuran'le portance mampitsingevana iny zany mitombo be amin'ny conception vaovao io de tsy ilaina tsony manao piste na lava be amin'ny kilometra anao natirisage tiaa de tsy de voatery hoe tsy maintsy hoandeha mafy be tsompo ny fiaramanidina tsy mandre fotoana zay satria le valeuran'le portance efa lasa bebe lavitra amin'le atao hoe conception misy amin'ny araka ny nahitantsika azy teo dia malagasy ny mpikaroko anankiray iny izay nahita hoe azo atao tsara ny mitondra fiaramanidina tsy misy elatra izay fa mbola fikaroana ihany aloha izy iny fa ho hitantsika ny toyny. Ho amin'ny fandaharana manaraka isika araka ny efa nampanantenainay anareo dia mitondra fandaharana iray vaovao indray miresaka ny nosy be. Isaorana mpiara-miasa aminay dia Yannick Botetsatsakaviho mpanao ny taresin'ny taovolo izay anasanay an-trano indrindrindrindra ho antsika andriambavilanitra hitsidika izany toerana izany indrindra fa amin'izao manakaiky fety izao dia tsara.
tsara ny mikarakara ny vatana sy izay endrika amambika izay. Isorana ihany koa ny hotel Paondor ety vato izay napetrahany fandaharantsika ho amin'ity anio ity, dia manome fotoana ho anao indray izahay ho amin'ny fandaharana manaraka. Dia mirary soa anao sady ihany koa tompo plasy tompoko vavy ho tratran'ny farany taona 5 sy 4 ary hatratra ny taona vaovao 6 sy 4. Veloma tompoko.